Manaraka indray, vondrona parlemantera tsy miankina. Misy mangataka satroka azafady Monsieur le Président. Misaotra betsaka Andriamatoa Filoha nanome fitenenana. Ialako tsiny eto ny miteny fa ny groupe parlementaire indépendant dia tsy manana filoha amin'izao fotoana izao satria Général Ramakavelo dia efa nametraka démission en bonne et due forme. Raha ny rariny izany dia tokony tsy hisy mandray fitenenana ny groupe parlementaire indépendant satria tsy nisy concertation momba an'izay. Misaotra tompoko. Misaotra anao. Ah, miala tsiny Monsieur Général fa Andraso kely anie. misaoty kely fa hery politika mitambatra aloha zao dia Andraso kely aloha, hanome fanazavana kely ahako. Nivory zahay an, eto zahay misy membre, Madame Lydia, Madame Lydia, eo izy eo, nanatrika tao. Matoa mandray an'ity fitenenana ity ary matoa niverina dia satria anisany misy namana nametraka anisan'izany Ramatoa Olga, ity ny taratasiny. Anisan'izany Andriamatoa Alain Ramaroson. Mbola hiteny Andriamatoa Pierre Andrianantenaina. Noho izany, Andriamatoa Désiré ary izy tsy eo fa tokony mbola hiteny koa izy namea ilay fitenenana. Ny dikan'izany, ny tiako ny manamarika fa izao, marina fa misy ny fialana nametrahako fialana fa mbola tsy nivory nanendry président zahay. Ny dikan'izany, mandra-pitsangan'ny président vaovao ao amin'io vondron'ny Andriamantanana dia mbola izany no izy. An! Fa tsy hoe izay tenin'i Madame Hortense akory no inona. Matoa aho tonga eto, za tsy mitady toerana an! Fa zay ny zavatra misy. Ka handray ny fitenenana aho koa amin'ilay izy amin'ny anaran'ny vondrona parlementaire indépendant. Misy tsetsatsetsa tsy aritra kely an tiako ho tenenina mikasika ny fomba fiasa. Za tsy hanao remise en cause akory fa amin'ireo le valim-panontaniana omenareo Andriamatoa ny minisitra tompon'andraikitra isan'isany dia misy manitikitika ny eritreritro kely an, singaniko manokana amin'izany an ny fitaovana tena raitra ao amin'ny hopitaly manara-penitra ohatra izay nalalin'ny ramatoa minisitry ny fahasalamana dia manitikitika ny saiko fotsiny fa tsy hoe hametraka fanontaniana vaovao aho dia hoy zay hoe misy filazana mantsy hoe misy tena fitaovana tena raitra dia hoy zay hoe efa mba nomanina ve ny olona hampiasa an'ilay fitaovana tena raitra ramatoa minisitra sa Hanafatra olona indray tsika. Zay le tsetsatsetsa tsy aritra fotsiny an, fa tsy dia mangataka zavatra hafa. Andriamatoa Premier Ministre, hatramin'izao an dia mbola azo lazaina hoe vitsy ihany an no mametraka fanontaniana mikasika ny ataoko hoe tena fahasahiranana ny firenena malagasy manontolo. Tsy inona izany an fa ity famahana olana ity an dia ny krizy izay misy izay iainan'ny Malagasy Azafady 20 raha tapitrisa. misy manao. Misy Efa ho mangataka efatra satroka taona izao Andriamatoa azafady. Premier Ministre ny patron-nao an, ny patron-nao an dia ny feuille de route na ny tondrozotra. Hatramin'izao io patron-nao io Andriamatoa Premier Ministre dia Azafady mbola tsy tena général. hita fanapahan-kevitra. Izy aloha mety tsy azo fitenenana fa. Ahoana? Miala tsiny aminao aho an. Miala tsiny aminao aho. Miala tsiny aminao aho a. Miala tsiny aminao aho satria mbola tsy nisy filohan'io vondrona parlemantera io afa-tsy mbola izaho aloha hatramin'izao. Satria. Bon, azafady e! Tsika fa milaza tsika, azafady. Ka le izy a, Tohizo a, mbola efa tohizako, manana fitenenana. zay, mbola tohizako ny fitenenana. Oui, oui. Alefaso. Alefaso. Tsy hay iza le rehetra rehetra iza? Iza le rehetra e? Iza le rehetra? Madame Hortense zao ray, anao roa. Dia mbola tohizako Andriamatoa Président. Noho izany dia hoy aho hoe averiko le teo. Andriamatoa Premier Ministre, ny patron-nao Afaka mampivoaka anao aho raha raha miteny ianao aho. Afaka mampivoaka anao aho raha mbola miteny eo ianao. Oui, raha mbola miteny ianao. Andehana mivoaka ary. Ary mipetraha rehefa tsy hivoaka. Za tsy miteny amin'ny anaranao an! Tsy ianao tsy nametraka. Iangaviana anao an, tsy hifamaly ihany an, Eny. tohizo ny fitenenanao. Dia tohizako aleo. Misaotra Andriamatoa Président. Miala tsiny nge azafady e! Miala tsiny azafady indrindra nge e! Azafady! Miala tsiny an, ny groupe parlementaire vondrona parlementaire tsy miankina aloha mba hivoaka kely nareo hifanazava. Zay ngamba ny fahendrena fa omentsika fitenenana ny Andraso kely hono e. parlementaire HPM aloha HPM satria voadingana izy Andraso kely azafady kely an. Général. Andraso kely aloha e. Andraso kely aloha. Tsy olona anakiroa, tsy olona anakiroa mihitsy ny. Tsy, aa, tsy, tsy olona anakiroa mihitsy ny hoe mananona eto. Zay fotsiny. Tsy olona anakiroa. Miala tsiny aho. Fa naka ny décision-ko aho teo a, je réponds de ma décision, mbola tsisy taratasy officiel manaiky mihitsy aho fa nanao compte rendu tao amiko tao madame Olga fa officiellement mbola tsisy taratasy ny désister ny général Ramakavelo fa raha misy zay eo no eo dia tsy navelako niteny izy fa tsisy resaka hoe raha hoe président ty na inona zay tohizo ny teninao bon azafady Sareraka Vonona ok misaotra anao ok alefaso mon général bon mba efa asaiko hivoaka anie anao aho atao e. Eny ary. Alefaso mon général. Mia. Ihany ary. Sareraka bokan'izay a. Ray roa alefaso megnanao. Alefaso alefaso. Président misaotra indrindra. Azafady le zokilahy Sareraka va mon général azafady. Président mba mangataka zay a. Ze groupe mba misy problema institution lehibe ty a afaka mifandamina agny izy. Mitovy tamin'ny signature na feuille de route anie io e. Fandamina ao aloha avy eo izy mi-designer i Rakoto miteny ah mba avelao zay le tsy misy olana hanohy ny programme antsika. Miala tsiny aho koa fa tsy olona anakiroa ao anatin'ny groupe Ka afaka mifandamina nareo mon général fa taraiky zahay. Ny président manome fitenenana fa tsy ianao Andriamatoa Yves Aimé. Misy membre anakiray eo madame Zay. Olga omena anao fitenenana. Omena anao fitenenana. Angaha madame Olga nareo? Misaotra Président. Araka ny nitenenina teo moa dia hoe mandeha par ordre alphabétique izy ity. Dia mandeha aloha, miangavy izahay mba handeha ny HPM mialoha ny indépendant dia mandrapavitan'ny an'ny HPM dia mifandamina ry zareo. Misaotra tompoko.